aisan'ny mpianakavy o isakafo re sakafo panahy anio iarahantsika amin'ny pasteur Samsotongana andrasana avy eo amin'ny FJKM avaratsena fanantenana talata volonondry. dia faly miarabantsika atrindray avako matrarika ampampitona sarobidy loatra mentopatsika ety ny anjara sakafontsika androany dia eo amin'ny bokiny nomeria toko fahavalo nomeria toko fahavalo fa novakitsika ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharoambin'ny folo kanefa milohan'izany tsara indrindra sika minakavindolo tsika hivavaka sika avako tompo indray ny fifalinay fa mbola velonay ny atrapamonjeny zay tahako zao ny indray mbola afaka miara mamaky miaraka miaino miaraka ifampizara ny teninao lay haninao an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho anofinay rehetra kehitriny ary mangataka aminao zay ireo fanahy masina hitary-dalana anay mba nanay fifantohana nanay fifaliana eo ampamakina sy eo ampianona ny teninao ka niherin'ny teninao any hanova ny fiainanay dia mitenena tompo mitenena aminay araka ny fombanao fa vonina ny iaino ary vonina hakatony teninao zahay noho ny amin'i Jesosy Kristy sokinay anaovanay izany vavaka izany amen. Nomeritoko fahavalo ny andininy fahadimy ka hatramin'ny faharoambin'ny folo vakitsika aminaran'i Jesosy ary Jehova niteny tamin'ny sesika nanao hoe alao ny Levita avy amin'ny zanak'Israely ka hadiova izy ary zao no hataonao aminy hanadiovanao azy fa fahazorany fanadiovana izy ary asovy haratany avokoa ny tenany rehetra aroko sasany ny fitafiny ka dia hadio izy dia asovy maka vatotromolahy iray izy mba amin'ny fanatitra hohaniny fombany dia ny koba tsara toto voary diloilo ary vatotromolahy iray koa no halainao ho fanatitra noho ny ota ary entony Levita hakeo anoloan'ny tranolay fionana avy rio fiangonana dia zanak'Israely rehetra ary entony Levita hakeo anatrehan'i Jehova ary zanak'Israely hametraka ny tanany aminy ary Arona dia hanatitra ny Levita eo anatrehan'i Jehova ho fanatitra evaeva avy amin'ny zanak'Israely mba hanao ny fanompona an Jehova izy ary ny Levita hametraka ny tanany amin'ny lohan'ny vatotromolahy roa dia atero ny anankiray ho fanatitra noho ny ota ary ny anankiray kosa ho fanatitra dorana ho an Jehova hanaovana fanavotana ho an'ny Levita amen. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana amen. Faly mamerina fiarabanantsika rehetra riavako amin'ity fotoana sarobidy loatra omeny tompatsika ity vampotona sarobidy ho satria tena atsapantsika ny hoe atraiza marina tokoa moa ny fahafatsika amin'ny joro vavolombelona ny amin'ny antsoina hoe sakramentan'ny batisa mba fotoana sarobidy zao afatsika amin'ny joro vavolombelona hoe zao anezany atao hoe sakramentan'ny batisa zao hoe ndraindray mantsy taty amin'ny taoriana dia efa nanjary lasa fahazarana fotsiny ndraindray lasa fombafomba fotsiny ndraindray lasa fisehosehoana lasa endrika ivelany fotsiny azy ny sakramentan'ny batisa zany nisan'ny raha mamaky ianao ary any bokin'ny asan'ny apôstôly toko fahavalo dia ozy mihitsy jaona tamin'ireo fariseo sy sadosena nantona batisa ny hoe taranaky mena rana nareo zany hoe olona taranaky mena rana fa dia batisa ty dia tonga koa izy mba atao batisa tonga koa izy mba atao batisa raha ty andiny soratra masina vakitsika ity dia ahitanao mihitsy ny hoe tena ny atao hoe batisa ao dia fanadiovana zany resan'Andriamanitra voalohany eto dia lazaina mihitsy misesy lazaina mihitsy misesy Andriamanitra miteny misesy hoe sasao diovy ny Levita sasao diovy ny Levita diovy ny Levita zany ny endriky ny sakramentan'ny batisa zay ahitantsika amin'ity andinitsoratra masina ity zao nataonao aminy mba hanaovanao azy diovy izy misy zavatra andrasan'Andriamanitra tokoa anie misy vokatra andrasan'Andriamanitra amin'ny olona vita batisa raha ny fotokhevitra fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara amin'ity volany tediny hoe miorena ao amin'ny tompo amin'ny batisa miorena ao amin'ny tompo amin'ny batisa asaina miorina tsara ao amin'ny tompo ianao amin'ny batisa ny olona vita batisa zany eto dia misy vokatra andrasan'Andriamanitra aminy ka ny vokatra andrasana amin'ny voalohany indrindra dia zao ny fanadiovana
Zany no vokatra andrasana amin'ny olona voalohany indrindra fanadiovana. Ny andinitsoratra masina vakitsika eto raha ny andininy fahafito dia zao ny lazany azy amin'ny tapany faharoa fa fahazo raha ny fanadiovana izy. Zany lazany to voalohany fa fahazo raha ny fanadiovana izy. Raha ny dikateny sy ny hefiteny no jerentsika riavana ny hefiteny hoe raha ny fanadiovana zany anie zany mihitsy anie le sakramentany batisy. Zany mihitsy le sakramentany batisy hoe fa fahazako rano madio ianareo dia adio mba ho afaka fahalotonareo rehetra. Hoy sotra masina fa fahazako rano madio ianareo mba adio ary zany mba ho afaka amin'ny fahalotona rehetra. Tena fafazana rano madio, fafazana rano fanadiovana. Tena le sakramentany batisy io. Ka ny olona maloto no mila diovina. Ny olona maloto mila diovina. Ka eto tsy dia tena loto ity ivelany ny tiany sotra masina azy raha sakramentany batisy anjerenao. Fa tena fanadiovana ny olona hatrany anatiny mihitsy. Hatrany hatramin'ny fiaina amin'ny manontolo. Zany diovina sy ofitsin'Andriamanitra ny momba azy ray manontolo mihitsy. Madio na ny fomba fiteny, na ny fomba firesaka, na ny fomba fiaino, madio avokoa ny zavatra rehetra. Zany lazan'ny tompo eto mihitsy le hoe hatramin'ny hoe haratany. Hoe haratana ny tenany ray manontolo. Asovy haratany avokoa ny tenany rehetra. Dia milaza fanadiovana ihany koa zany. Mbola ny sakramentany batisy zany tena hoe diovina ianao. Diovina tena manontolo. Ny vatanao zany tokony sisy pentipentina, tokony sisy loto, madio. Fa fahazarana madio ianao, haratana eo zany tena diovina ianao. Diovina tena manontolo. Zay mihitsy ry havako. Ary molila zany azy mihitsy ary hoe diovina tena manontolo dia sasao hatramin'ny fitafiny. Hitanao fa hatrany anatiny ka hatrety ivelany sasao hatramin'ny fitafiny. Raha bokin'ny Apokalipsy dia milaza amintsika mihitsy hoe izy ireo miakanjoakanjo fotsy ireo. Reo le fa nanasa ny fitafiny tamin'ny rany Kristy. Hoy ny bokin'ny Apokalipsy. Reo le nanasa ny fitafiny tamin'ny rany Kristy miakanjoakanjo fotsy. Ary zany ry havako. Nisan'izay endrika anankiray amin'ny zara fanompona ao anatin'ny fiangonana. Ny akanjo-panompona dia saika mazana ahitantsika akanjo-panompona. Afa-tsy ny akanjon'ny atokopira angamba ny mety hoe akanjo-panompona ihany koa reny fa tsy voatery fotsifotsy. Fa ny akanjo-panompona rehetra ao am-piangonana tahaka ny akanjon'ny dekona, hatrany akanjon'ny batisa, ny akanjon'ny tokanina mpandray fanasan'ny tompo, ny akanjon'ny dekona, ny akanjon'ny mpitoroteny, ny akanjon'ny mpiandry, ny akanjon'ny mpitandrina, akanjon'ny katekista dia samy akanjo fotsifotsy avokoa. Reny le hoe efa nanadio fitafiny. Taratry ny fanadiovana ny fitafiny. Fa na isika menakavy koa aza dia tokony hiaina sy velona amin'izany. Zany hoe sakramentany batisa ho tena endrika fanadio. Mila fafazana rano madio ianao dia adio. Fafazana rano madio ianao dia adio. Mila haratana ny momba anao zany hoe diovy fiainanao manontolo. Madio ara-pitondratena. Ary zany ny faneken'ny batisy. Ndraindray tokoa ny mametra-panontaniana tsika hoe zany tokoa ve? Hatraiza tokoa moa tena finoan'ny olona ao anatin'ny sakramentany batisa. Tena hoe zay misy atao batisa no vonjena. Fa ny olona atao batisa zany manao fanekeny. Tena manao fanekeny zany. Ary zany aza mahatonga ny fiangonana sasany te hieritreritra azo fakam-panaka, te hieritreritra mihitsy hoe ny zazakely tsy azo atao batisa. Ny zazakely tsy azo atao batisa satria mbola tsy mahay mino izy. Fa raha izahako paster tonga nandrasana zao no anontanianao, raha ny soratra masina no anontanianao dia tena ilaza aminao mihitsy hoe tsy marina zany. Fa tena ny zazakely aza ny tena mino. Ny zazakely aza ny tena mino. Raha itsika olon-dehibe zao no tenenina tahaka zazakely tsy mino zany tsika. Fa zay lazareo fa zazakely tenenina hoe andana mankatsy ampovoan'ny tanàna atsy fa misy sambo ngeza be tonga ao ampovoan-tanàna ao. Sambo ngeza be tonga ao ampovoan-tanàna ao. Fa tena tsy ametra-panontaniana mihitsy izy avaiza le sambo fa tonga izy dia miasakasaka mijery an'le sambo tonga ao ampovoan-tanàna ao. Fa raha ianao olon-dehibe io no tenenako azy zany hoe andana makao ampovoan-tanàna ao fa misy sambo lehibe tonga ao, tsy andeha zany mihitsy ianao. Tsy andeha zany mihitsy, tsy mino an'izany mihitsy ianao. Tena tsy mino an'izany ianao. Malagasy azy dia manana ny fehezanteny mihitsy hoe tsy mino maty raha tsy avy mandevina. Tsy mino maty fa ny zazakely aza ny tena mino. Ary zany mihitsy na tonga Jesosy ny teny hoe tsy mahazo mandova fanjakan'Andriamanitra ianareo raha tsy verina tahaka ny zazakely. Zany eto olona tena resy lahatra, olona tena mino. Ka ny olona tena mino eto dia manaiky atao batisa, manadio ny fiainany rehetrarehetra. Diovina avokoa ny fiainanao manontolo. Mametra-panontaniana hoe fanekena any amin'ny batisa tokoa anie zany. Ianao ve tena vonina tena hanadio, tena manolo tena ho an'Andriamanitra ve ianao? Tena tokana ho an'Andriamanitra ve ny tenanao? Tena tolotra ho an'Andriamanitra ve ny zanakao? Tena diovinao ve? Madiodio ve? Fa indraindray mbola misy fangarony. Indraindray misy pentipentina. Indraindray mbola misy tasitasy.
indraindray mbola tsy tena madio indraindray mietsara velatsy fotsiny mietsara velatsy fotsiny tahaka ny fariseo sadoseo raha Jesosy Kristy no miresaka amin'reto fariseo sadoseo reto dia zay lazanao fa tena batiny tena tonga dia vaky batsilana kariary mihitsy pietsara velatsina fasana milalotra fotsy nareo fasana milalotra fotsy nareo ny velany fotsy fa ny ao anatiny taolapaty ary zany anisany karaha izay mametram-panontaniana amintsika amin'izao taonjato enantsika izao hoe ianao ve tena manolo tena ho an'ny tompo ianao ve tena manolo tena ho an'ny tompo reo vita batisy reo ve tena marina ara-pitondran-tena reo vita batisy reo ve tena marina araka fanekena zay nataony vita batisy reo ve tsy mietsara velatsy ve reo tena madio ve reo indraindray na ny vava ny vita batisa zany mbola maloto ny vava ny vita batisa mbola maloto mbola avy ao mivavany ihany no tenenany teny ratsy io zy tenitsika teny ratsy nefa vava vita batisa itenenana ratsy maloto ane zany vava vita batisa itomana zezika inanana paraky mbola itomana maloto ane zany raha madio any paraky na telole fa matonga paraky arina maloto any paraky zay matonga azy arina fa vava vita batisa mbola isotrohana zava-mahadomelona samihafa maro samihafa ry avako ianao zay mianao indrindra tena tiany tompo ianao tena tiany tompo ianao ary za milazanao fa fitiavan'ny tompo no matokanao tanterahany tompo anao ny hoe sakramety amin'ny batisy zany mampatsiaro antsika n'ilay tandapa ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly zany ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo raha toko fahavalo iry amin'ny efatra amby telopolo sy fefapolo ry dia ahitana n'ilay tandapa etiopiana zay tandapa etiopiana jentilisana izany jentilisana saingy izy kosa tena nivavaka tamin'Andriamanitra tena nivavaka ary tena nanana fanetretena tena nanana fanetretena nanana fandeferana tena tsotra be mihitsy tsy le mahatandapa azy tsy le mahaolona ambony azy tsy le mahampanankarena azy tsy zany ny zava-dehibe taminy fa ny zava-dehibe taminy dia hoe atao batisa nanaiky an' Jesosy Kristy izy nanaiky an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy izy ary vonona hanadio ny tenany rehetrarehetra vonona hanadio ny fiainany rehetrarehetra izy mihitsy aza ny angavy a Filipo mba hiakatra eo ambonin'ny sarety hampianatra azy ny tenin'ny soratra masina izy mihitsy aza ny angavy amin'ny Filipo rehefa nahita rano hoe indro misy rano inona misakana tsy atao batisa ny angavy amin'ny Filipo mba hanao batisa azy zany ny olona tena tsotra be ry havana ary zany ny olona tena madio saina madio fijery madio fieritreeritra fa amin'izao taonjato enantsika izao any zay ilazanao fa ao am-piangonanao na dia ny olona vita batisa zany misy olona mbola maloto maloto fitondran-tena mbola misy olona maloto fijery maloto fiteny maloto fo ny fony mihitsy no maloto amin'ny androny ity ry havako vita batisa ianao zany mihitsy no antsoantson'Andriamanitra androany diovy avokoa no mombanao rehetra diovy avokoa vita batisa ianao antsoantson'Andriamanitra androany ny olona vita batisa zany mila diovina diovy daholo diovy hatramin'ny sasao madio ianao mba ho afa-pahotana dia ho adio diovy hatramin'ny fiteninao diovy hatramin'ny fihetsikao diovy hatramin'ny fienonao diovy hatramin'ny fijerinao diovy hatramin'ny fonao diovy hatramin'ny fitafianao nendrika ivelanao diovy fa ny ao anatinao koa diovy zany isa zay andrasan'ny tompo ry havako amin'ny fiangonana amin'izao taonjato enantsika izao tena mila fanadiovana ny fiangonana tena mila diovina ao am-piangonanao vita batisany ao vita batisany ao am-piangonanao sorana ny tompo aloha fa dia amin'izao taonjato enantsika izao efa tena miezaka amin'ny fiangonana amin'ny fanadiovana na fitafiana aza efa tena miezaka amin'ny fiangonana amin'ny fanadiovana amin'ny fitafiana ny atao hoe madio fitafiana eto ane tsy le hoe madio fotsifotsiny ihany fa nanzaitra ny fitafiana azy nanzaitra ny fitafiana azy dia efa miendrika fahalotona satria nendray tena tao fitafiana mitanjaka ny entinao any am-piangonana tao fitafiana mitanjaka ny entiny am-piangonana ary indraindray aza indrindra ho an'ny tanora indraindray na ny tanora sasany andray kristianina sasany ireny makany an-tsena izy makany amin'ny balina izy makany amin'ny fety izy mahay manao madio tsara mihitsy mizesizesta tsara mihitsy pôzipôzy tsara mihitsy fa rehefa makany am-piangonana izy toa tsy maninona na dia tsotsotra azo toa tsy maninona na dia ratsy aza toa tsy maninona na dia maloto aza tsy ry havako iona amin'Andriamanitra ianao ary iona amin'ny mpanjaka ianao mila fanamiana ara-dalàna ianao zany mihitsy no itenenan'ny tompo amintsika ty andro ity diovy avokoa ny tenanao rehetra
tena fafazana raha ny fanadiovana ianao mba hadio dia arato avokoa ny volonao rehetrarehetra ny tenanao rehetra arato zany hoe diovy ny tenanao rehetrarehetra diovy ary diovy hatramin'ny fitafianao rehetra mba ho mendrika ny voninahitr'Andriamanitra zany na toe sakramenta amin'ny batisa ry havako olona vita fanekena teo anatrehan'Andriamanitra ianao olona madio ara-pitondran-tena ianao madio saina madio vatana madio fanahy ianao madio ary sy takian'Andriamanitra zany na vokatra ny rasan'Andriamanitra amin'ny olona vita batisa amin'ny andro ity fa tsy ny hoe vita batisa ihany madio fotsiny ihany fa vokatra ny rasan'Andriamanitra amin'ny olona vita batisa koa anika hanompo hoe raha ty andinitsotra masina ity dia ny levita eto no diovina ny levita eto no natao batisa zany no diovina hanompo an'Andriamanitra hanao ny fanompona an'Andriamanitra ary zay ilazanao fa zany levita zany raha ny testamenta taloha ty boky Nomerity no vakinao dia tena nanompo an'Andriamanitra andro amanaly andro amanalina tsika ndraindray rehefa manompo an'Andriamanitra atao mifidifidy ora tsika ndraindray rehefa manompo an'Andriamanitra atao mifidifidy fotoana mifidifidy andro mifidifidy volana mifidifidy be deabe to ferantsika amin'ny fanompona an'Andriamanitra ferantsika ihany indraindray na dia ao anatin'ny toroteny aza ferana ny toroteny aza atao lava loatra ny toroteny na ny fotoam-pivavahana aza ferana fotoam-pivavahana aza atao lava loatra ny fanompom-pivavahana no mampalahelo aza indray indrindra amin'ireny ohatra hoe fandevenany na mariazy na fandeveny no mariazy io ny fotoam-pivavahana ao am-piangonana hain'le olona mamintina azy fitinina fotoam-pivavahana fa any ivelan'ny fiangonana tsisy famintinana zany tsisy famintina zany ka bary eny ambony fasa zany ianao eny ambony fasa ny olona indray mbola mandany adiny ray tansainao daholo ny fony fahavelony rehetrarehetra tansainao dolodolo hatramin'ny fahafatesany azy tansainao daholo adiny ray mahery fa am-piangonana fitinina arak'izay azo atao fotoam-pivavahana indraindray ianao any amin'ny mariazy ao am-piangonana miady mivarotra mafy mihitsy ny tompon'ny mariazy mba atao amin'izay faran'izay foy ny fotoam-pivavahana ao am-piangonana atao amin'ny faran'izay foy kanefa miala am-piangonana eo toko tamin'm-piangonana io ihany maka sary fotsiny efa adiny ray maka sary efa adiny ray tsy ry havana zay laza aminao an'io ianao ane vita batisa ny olona vita batisa ny fanomponao an'Andriamanitra mihitsy nisa zay takian'Andriamanitra aminao zany vokatra andrasana raha ny levita eto manompo an'Andriamanitra andro amanalina 420 ora amin'ny 420 ora tena manompo ary tsy miala ao anatin'izany zara fanompona zany tsy mitsoka amin'izany zara fanompona zany tsy misento amin'izany zara fanompona zany tsy mitaraina amin'izany zara fanompona zany fa vonina hanao zany zara fanompona zany amin'ny fony rehetra amin'ny sainy rehetra amin'ny fanany rehetra ny fotoana ny manontolo ny androm-pahavelomany dia laniny amin'ny fanompona an'Andriamanitra laniny amin'ny fanompona an'Andriamanitra amin'izao taonjato eny antsika izao ry havako ianao ane ny levita vaovao ianao zao ny levita vaovao mba hatraizany fanompona ao an'Andriamanitra mba hatraizany fanompona ao an'Andriamanitra azo isan'izay mpiatsara velatsia ianao mampasika ny jauna ry amin'ny filazantsara soratan jauna filazantsara soratan Matio zafady filazantsara soratan Matio toko 7 ny 9 hatramin'ny 12 jauna mpanao batisa eto masika mihitsy masika mpiatsara velatsia satria mpiatsara velatsia fotsiny no fariseo sadoseo tsy manompo an'Andriamanitra tena fony tsy tena mpanompon'Andriamanitra raha miseho mpanompon'Andriamanitra zany fariseo sadoseo zany miseho mpanompon'Andriamanitra fa say haendrika ivelany fotsiny ihany miatsara velatsia fotsiny ihany fasana amin'ny lalitra fotsiny ihany tsy tena manompo an'Andriamanitra amin'izao taonjato eny antsika izao ry havako mba tsy hisy hoe fariseo sadoseo any amin'ny fiangonana fa levita ny vaovao tokony hisy levita vaovao no tokony hisy fa tsy fariseo sadoseo tokony hisy mbola hisy hatrany levita vaovao ary ianao zay mihainao io mihitsy no levita vaovao tian'Andriamanitra hanompo azy amin'ny fonao rehetra amin'ny sainao rehetra amin'ny herinao rehetra amin'ny fanahinao rehetra amin'ny androm-piainao rehetra manompo an'Andriamanitra ary hanompo an'Andriamanitra tsy misy fiafarana indraindray mpanompo an'Andriamanitra vetivety efa mieritreritra efa tokony ho retirety ahako efa be zay vitako zay ampy zay vitako zay tena efa be zay vitako zay ampy zay vitako zay zany ny diva mpanompon'Andriamanitra varotra miady varotra amin'izany fa zay laza aminao raha ny tompony nampianatra antsika dia zao no nampianarany tompo antsika isika tsy maintsy miasa raha mbola toandro ny andro isika tsy maintsy miasa zany isika tsy maintsy manompo raha mbola velona koa ny ainao dia mpanompo ny Kristy ianao ary rehefa manompo aza manao tandrevaka
aza manonao foana ianao mihitsy mitsara tena, ianao zay efa nodiovin'Andriamanitra, ianao zay efa no amasin'Andriamanitra, ianao zay efa nokaraka novonjen'Andriamanitra, satria hoe zay misy atao batisa mivonjena, ianao zay isa zay olo monjen'Andriamanitra io, mba isa zay tena manompo fa ianao. Fa misy koa ane tsy mba manompo amin'ny fifaliana, nafinaritra na mihitsy ilay boky ny asan'ny apôstôly milaza ny tetandapa Etiopiana ity. Rehefa vita batisa izy nandeha tamin'ny alehany ary faly, tena ny faly tamin'ny fanomponan'Andriamanitra, faly amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Zany tokony ho izy ry havako, rehefa manompo an'Andriamanitra ianao tokony manana fifaliana amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Fa indrindra mampalahelo hoe ny mpanompon'Andriamanitra manompon'Andriamanitra fa amin'ny alahelo, manompon'Andriamanitra tsy amin'ny fifaliana, manompon'Andriamanitra amin'ny fisentona, manompon'Andriamanitra amin'ny fizaozaona, mora misento. Zany tsy afa-po amin'ny fanompon'Andriamanitra, toa mieritreritra misento amin'ny fanompon'Andriamanitra. Za foana ve tsy maintsy manompo an'Andriamanitra, za daholo ve nanao fanompon'Andriamanitra, za daholo ve lasa misento. Tsy ry havako, atovy amin'ny fifaliana, ataovy amin'ny fifaliana ny fanomponao an'Andriamanitra, aza misento amin'ny fanomponan'Andriamanitra ianao, ary aza manaiky raha tsy afa-po, aza manaiky raha tsy afa-po, aza miendrika ivelany fotsiny tahaka ny fariseo sy Sadoseo eto, mpiatsara velan-tsia fotsiny, fa tena ataovy amin'ny fifaliana, ary tena ataovy amin'ny kafanam-po, ataovy tsara ny fanomponao, ataovy afa-po amin'ny fanomponan'Andriamanitra ianao, ataovy mana fifaliana amin'ny fanomponan'Andriamanitra ianao, ataovy tsara ny fanomponao. Fa eo ane zahay lazanao fa Andriamanitra ane mijery ny asantsika, Andriamanitra mijery ny asantsika, Andriamanitra mijery ny fanompontsika, mpanompo tsara sady matoky hatrany amin'ny fahafatesana, mpanompo tsara sady matoky, tena mpanompo tsara sady matoky. Zany nandrasan'Andriamanitra, ary zany no vokatra nandrasan'Andriamanitra amin'ny olona vita batisa. Ka raha ny olona vita batisa rehetra ao am-piangonana ny tena samy joro vavolombelona amin'ny fahamasinany, amin'ny fahadiovany, zay lazanao fa mirapiratra voninahitr'Andriamanitra. Raha ny olona rehetra vita batisa tao am-piangonana no tena samy joro vavolombelona amin'ny zara fanompony, ka mandray andraikitra tena manompo an'Andriamanitra amin'ny fifaliana fa tsy amin'ny fisentona, ary tsy mety tsara vilatsia amin'ny fanompona fa tena manoa amin'ny fitiavana. Fa satria zany mihitsy laza ny tompo ny manome amin'ny fitiavana no akasitran'Andriamanitra, ny manompo amin'ny fitiavana zany no akasitran'Andriamanitra. Fa raha tsy manompo amin'ny fitiavana ianao tsy akasitran'Andriamanitra ihany koa. Ny olona tena resy lahatra amin'ny fanompona amin'ny fitiavana, zay lazanao fa mandroso ny fiangonana, ary tena hamirapiratra ny fiangonana, ary mandray valim-pitia avy amin'Andriamanitra zany. Eto atany zany dia efa mijoka valim-pitia avy amin'Andriamanitra, ny fifaliana. Azonao sarotrehitra ve zany fifaliana le tandapa Etiopiana vita batisa, hanompo an'Andriamanitra mafana fo, ary tena manana fifaliana amin'izany hafanam-po zany, manana fifaliana, manana fiadanana, manana fahasambarana. Farany an-danitra koa zany mbola tenenan'ny tompo hoe mpanompo tsara sady mahatoky ianao, nahatoky tamin'ny kely ianao tendreko ho mpanapaka amin'ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Any an-danitra koa zany mbola mpanompo tsara sady mahatoky, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Ianao zay mihainao io ry havako, ianao zay mihaino, molo tsaraintsika, molo tsaraintsika. Mampitahotra ny filazantsara nosoratan'ny Matio, mampitahotra ny filazantsara soratan'ny Matio, indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny azady ny famaky, indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny azady ny famaky, zay tsy mamovoa tsara dia kapaina anaty afo, zay tsy mamovoa tsara. Ianao misy vokatra andrasan'Andriamanitra aminao fanomponao, aza velanao ho isa voaratsy fa mba voatsara, tsy maintsy ho tsaraintsika, mba azonao saritrehitra ve zany hoe efio amin'ny fototry ny azo famaky. Raha ampiarina amintsika amin'izao fotoana zao dia efio amin'ny farahatoko ny famaky, eo amin'ny tendan-kelinao ny famaky. Amin'izao taonjato zao aza raha misy mpangalatra mahazo atsika, na indray misy mpangalatra mpandroba, tonga dia mitondra sabatra, tonga dia mitondra basy, tonga dia mitondra famaky, fo miteny anao fotsiny hoe aina savola. Hatreto aloha mbola tsy naheno mihitsy hoe aina, fa tonga dia nao hoe vola, fa tonga dia aleo vonjena ny aina, fa ny aina tsy nanam-piry. Ny vola fitady ny herim-po fanary, ny vola mbola azo tadavina rapitso, fa ny aina latokanao intolo malagasy, ka dia aleo foana ny aina, tsy manina mihitsy ny aina. Kanefa raha soratra masina dia manaiky izany na mahazo zao tontolo zao aza ny olona, inona atakal'ny olona ny aina, hoy soratra masina. Na mahazo zao tontolo zao aza izy, inona atakal'ny olona ny aina. Fa izay laza aminao fa ho tsaraintsika, ho tsaraintsika, ho avy fotoana hitsaranantsika, ny mpanompo tsara sady mahatoky hiditra amin'ny fifalian'ny tompo. Fa ny mpanompo ratsy fanahy, efy eo amin'ny fototry ny azo famaky, efy eo amin'ny farahatoko amin'ny famaky, ho voakapy zany any amin'ny afo tsy mety maty, ho ny soratra masina, any amin'ny afo tsy mety maty, ho ny soratra masina.
ka anio ry havako tsy mbola tara ianao maiza manararoatra mahaiza manararoatra raha mbola tsy vita batisa ianao a ataovy batisa malakilaky na ny zanaka ao azy ataovy batisa manova batisa ataovy batisa ary rehefa vita batisa ianao a tsarova ny fanadiovana anao mila fahamasinanao fahadiovanao vokatra andrasan'Andriamanitra madio amin'ny lafiny rehetra ianao ary mila mpanompo ianao fa ny fanomponao no andrasan'Andriamanitra aminao dia ho aminao sy ny akonanao ane ny fiadanan'ny tompontsika ho aminao hatranony izany fiadan'Andriamanitra izany amen. Ivavaka sika ry havako tompo indray ny fifalianay fa mbola manana fifaliana lehibe tokoa zahay tahaka izao n'izao mandreza ny afatra mamy avy aminao zany misaotra anao zay satria tsy nafeninao anay ny sitraponao efa eo amin'ny fototsy ny azady ny famaky efa eo amin'ny tendan-kelinay famaky Andriamanitra misaotra anao zay satria natorinao lalana ray androany fa zay mindro sy atao batisa tokoa ane ovonjenao vita batisa zahay mametra-panontaniana amin'ny fiainanay ianao atraiza fahadiovanay atraiza fahamasinanay eo anatria voninahitra ao vita batisa zahay mametra-panontaniana amin'ny fiainanay ianao atraiza ny fanomponay sosanatry tsara velatsy tahaka farisesy sady sy fotsy zay mba tena manompo anao tahaka ny levita fa zahay ny levita vaovao amin'ny fanomponanao sotra tompo ka raha tonga ianao Jesosy Kristy hitsara vela sy ny maty ahita finoana eto ambonin'ny tany ianao ahitanay ianao isa zay teny ianao aminay hoe mpanompo tsara sady matoky ianao midira amin'ny fifalian'ny tomponao sotra tompo ny avalim-bavako menao anay sahady fanamasina ny hitaridalanay hatrany ho amin'izany ny anaran'i Jesosy naovany vavakay amen. Misaotra ny tompo sika ry havako ny ampapitaona amin'ny tompo antsika teto nandresitsika zany afatra mamy avy amin'ny soratra masina zany kanefa ko tsy hainy angina fa dia makasitraka festateraka anao zay nanaraka kaiky zany tenin'Andriamanitra izany ho aminao sy ny akonanao hatrany ane ny fiadanan'ny tompontsika ary atao mpamaranana dia fifaliana lehibe ho anay hanolotra resiraka raha izy novokariny fikambanana mainty milaly tokopira feo amin'ny fanantenana avy eo amin'ny efitsika hoe mavaratsena fanantenana talata volonondry ao anaty izany sira mahafinaritra be izany koa ny ametrahako veloma mahafinaritra anao sy ny akonanao amin'ny heriny anio toy izao indray ho aminao hatrany ny fiadanana amen. Nareo teo
sakafom-panahy. Androany niarahantsika tamin'ny mpitandrina raha samysotogna anandrasana avy eo amin'ny FJKM avaratsena fanantenana talata ny volonondry.